Araka ny fanambarako teny ambelana dia manambahiny ny fandarana mahery amin'ny ty hariva ity tsy izy zany fa hatratreo avy amin'ny federasiona malagasy ny taranja handball ka ny filohany andriamatoa razafitsalama MFDL izay no ivahiny eto amin'ny fandarana mahery sy miarabanao aloha sady misaotra nao ihany koa nanaiky ivahiny eto amin'ny fandarana. Miarabanao monsieur Nono dia miarabany nareo teknisiana rehetra eto amin'ny fandarana mahery. Miaraba ihany koa ireo olona rehetra mpana manaraka ny fandarana amin'izao fotoana izao. Ia, fanontaniana voalohany andriamatoa filoha atao hoe fisehoana voalohany zao anao eto amin'ny fandarana mahery a efa nisihany ny fananany karakarainareo fa zao vao tena hoe hiditra eo amin'ny fidinany tompon-dakan'ny Madagasikara sokajy zandrina izy tia inona ny azonao ambara aloha raha mahakasika an'io fananana io? Misaotra anao amin'ilay fanontaniana. Marina tokoa ny voalazanao. Eo amin'ny volana maromaro no zay no nandraisanay ny fédération de ray volana tsy tapantaorina zay zay nokarakara n'la atao hoe open jeune zany de tongo zao ny fotoana mois de septembre amin'ity taona 2013 ty karakaranay n'la championnat national jeune zany zany hoe catégorie junior lasivavy décadé lasivavy eo zany zao tsika de raha amin'ny fotoana ny zavatra misy aloha amin'izao fotoana zao de efa misy telopolo zany telopolo ireo ekipa amin'izao fotoana zao nefa nametraka ny engagement raha hosokajitsika izy a de eo amin'ny junior vehivavy zao misy anakenina eo amin'ny junior lahy misy anakifito a eo amin'ny catégorie zazalahy kade misy folo a ary ny zazavavy misy anakifito zany efa telopolo izy zany zao fa mbola misy ekipa moa andrasana an-dalana any satria misy ampanina azonay mpanany telefona fa ny rariana de ny atongavan'ny rapitso alohan'ny compétition zany hoe anomboka rapitso ka hatratra amin'ny roviana ny fanonanaotrtrnyona zany fizotra n'lay fanonanana mandritra ny herinandro. Ia, manomboka rapitso zany ny fanonanana de atao amin'ny kianja mitafo mahamasina ny fanitsanana amin'ireo catégorie anankiroa ireo lasivavy manomboka rapitsa mpatonga ny amin'ny quatre octobre zao dia ny miala sasatra daholo zareo a ny fadimy volana octobre de ny fahenin'ny volana octobre ao amin'ny palais de sport ny atrika ny famarana. Misy antony manokana ve andriamatoa filoha ny hoe natokana mihitsy ny fananana ho an'ny sokajy zandriny raha tsy ny ampirahana amin'ny sokajy zokony? Ny tena misy ezaka tao anatin'la politika amin'ny fédération mihitsy moa zay satria teo alolo teo moa noho ny zava-misy zany a tamin'ny taona maromaro lasa zay dia senior foana catégorie senior foana no manao fa tsy mba misy championnat jeune nefany a raha tsy manomboka de mbola kely tsika manomboka ny minime ka de junior tsy azo vokatra mihitsy fa de zavatra hitantsika ary tamin'ny senior zao a tamin'ny taona maromaro lasa zay zay mahay baolina ohatra hoe vidina zany vidina mihitsy n'la kizy mahay a de amin'ny taona ty izy ohatra hoe kosmosy a de roa taona izy mijanonany a de avy eo vidininy akeny Antananarivo indray na de reo ankizy ireo ihany miova zany hoe tsy nanana politika tereo levy mihitsy ny tsika ary tsy ananareo levy mihitsy raha ohatra n'izay no nytoy zay no natonga ny fédération nanomboka tamin'ity taona ity zany a tena nanompana kokoa nanompana ny compétition rehetrarehetra ho an'ny sokajy zandriny indrindrindrindra. Manana solotena avokoa ve le lekiparitra misy de firy zao ny lekitsika amin'izao fotoana zao? Raha ny lekitsika misy amin'izao fotoana zao zany a de raika ambe folo ny efa ofisialy aloha dia na sofia boeny atsinanana loatra mangoro a analanjorofo matsiatra iorombe tuliara farafangana manakara raha sivy izy ireo a vila volana vitsivitsy lasa a efa raika ambe folo izy zao ary amin'ny herinandro ambony a de fitsangana ny analamanga tsy hitasy a de vakina karatra somorondavasavasy betsiboka moa efa ataoko a fa raha hoela indrindra na ny voalohan'ny taona ambony iny de efa hitsangana ihany keo. Ia, iresaka kely tsika resaka fangalaratora satria anisan'ny ohatrany hoe mahazo vany izy eto amintsika indrindra ny amin'ny taranja iraisana vo nany baolina kitra zao de vo nisy mihitsy teo a de nandray fepetra ny fédération ity ho taterahany ity a dia fidina tompon-dakan'i Madagasikara sokajy zandriny zany hoe tafiditra ao anatin'izay mihitsy ahoana ny fomba anarahanareo maso sy misy sazy mety tranga ve ho an'izay tratra amin'ity fifandranany ity isy ve zay aloha le fanaraha-maso fanamarina ataon'izay? Ia, marina tokoa zany nysoenanao fa tena lasa ndrongatra be tokoatra n'la fangalara taona ary amin'ny discipline rehetrarehetra mihitsy tatoato na tamin'ny raisam-pirenena na tamin'ny niveau national
le izy aloha tsorona fa ny fangalaratona nefa nisy any taloha e fa nisy any zany fa mbola ataoko hoe vitsivitsy de taotrika hoe tenatena tsindraindraigny ama nahitanan'zany fa tatoato an tena hita hoe discipline rehetrarehetra mihitsy sao na niveau national na international de ohatrany verina foana le fangalaratona ary iny ary voangana iny moa ny foty raha mieritreritro manokana aloha mamela anao anao fanamariana kely fitseriko azy manokana de ohatrany very a ile lafo ny fanampiazana ao am'le sport satria ohatrany tady an'le résultat daholo fotsiny a sy le voninahitra agnambany a mamela iteny an'izay izay ny hitako hoe ohatrany mamaika zany zao a fa tsy le fanabiazana tena ohatrany hoe very le lafo ny fanabiazana ametrahako anina fotsiny ao satria matetika ny tsy ny ankizy minimakadeny raha fijeriko azy sy volitsandoato a no hoe angalataony e fa na le ray aman-dreny mampirisika azy a na le mpanabe miaraka aminy a na re dirigent mihitsiny a no miteny hoe manao an'izy io zavatra io don de ny ah zany nisoroana azy voalohany indrindra no raha iza manokana hoe tokony isy dinika tokony atao mihitsiny aloha zany miaraka amin'ny ray aman-dreny e de le mpanabe isatsokadiny mihitsy miaraka amin'ny fédération ligue section sy ny fanjakana hoe zay mihitsiny aloha ny tokony atao satria vero araka nyteniko anao atao le lafin'ny éducation satria miteny a raha ohatra tsika ka ampiditra ao anatin'ny lohan'le ankizy hoe manabe ara sport ny efa hitantsika an'izany hoe dignité droiture honnêteté raha verytsika amindrareo a zay lafo amin'izay alohan'le hoe amasporo azy masporo mekanika anazy a ataoko gnamany fa efa voasakana sahady le izy de av eo moa tsika tsy maintsy manao balizy iny ambalizy ndraisinay zao ambalizy ndraisinay zany zao de tsotra ny kizy rehetrarehetra tsy ampitaona dia tsy maintsy mitondra copi feno amty fananany ity tsy ho siny avy amin'ny fédération mihitsiny a ny licence raha tsy le quatrième voliana licence miaraka amin'ny copi feno raha izay autorisation parental roa zay fanamariana ray aman-dreny sy ny mpanabe hoe io marina le taonan'le ankizy de avy eo zay a zay moa anay manokana araka ny teny izy raha malala iy satria mivoaka amin'ny gazety le izy tsy fantatra tsony tsy atoatondra lany amin'ny cyber to malaza ary a elako ny anina fa amin'ny gazety no teneniko a hoe to misy mihitsiny ary amin'ny état civil angamany sanatria no manao an'le izy fa ny zavatra efa hita aloha sy voamarina aloha de eny amin'ny cyber atra lah misy manao an'le izy ya de ny zavatra anamariako azy azafady farany a hoe rehefa azonay zany ndrao de ho siniavina le licence fa mbola anaty ady indray zay any amin'ny tribunal eo avy eo satria ny tribunal manana arsive andrao reo hoanina rehetrarehetra reo ya isaorana betsika anao mitondran'izay fanamariana sy fanazavana mahakasika an'izay satria zava-dehibe loatra iny fa raha rotana ihany ny fahatongavanao eto andrimatofoloha politika akapobe an'ny fédérationa inona ny tena hoe fampandrosoana ny taranjandibaly leto amintsika ia saotra anao amin'izay araka nefa teniko teo aloha teo de ny zavatra ho ataon'ny fédération aloha zany amin'ity taon ity a dia azon'ny vitsy loatra ny club ary tena mihenana niveau a de manao an'ny resaka vulgarisation zany aloha ny isan'ny zavatra ho ataon'ny fédération amin'ny rafitra izy io ary efa hita tsapa sady le izy na de volana maromaro zay nandrain'izy io a raha sivy ny ligue nanolo teo am-piandohana de zao izy efa raiky ambe folo ary inona fa ho fito ambe folo izy amin'ny volana janvier na fevrier tsy maintsy maro tsy ina ny olona manao azy tsy maintsy maro de ao anatin'izay a misy fiaramiasa atao hiaraka amin'ny sekoly zany hoe hiareasa le technicien non fédération de hiareasa amin'ireo mpanabe araha mpanatanjahantena any amin'ny sekoly mpanao stage izy a dia ampitaovana ihany keo a raha materiely araka zay tratra reo reo sekoly zay manana terrain anandibal zavatra misy any amin'izao fotoana zao hoe marina fiarahamalala ny zava-mahisy amin'ny fahasairana misy era amin'ny firenena sy amin'ny ankapobeny a fa ny any am-pianarana any amin'izao fotoana zao de vitsy foana reo directeurna sekoly zany no rehefa tonga manomboka ny fiandohan'ny taona no mampividy baolina andibal fa baolina baskety a de vole a de baolina kitra de zay zany le tsy maintsy atrany mihitsiny aloha zany satria raha tsy miara-miasa ny sekoly da ataoko fa tsy andeha lavitra mihitsintsika de faharoa farany a natomboka tamin'ity koa zany le hoe le politika ny uniformisation satria ny samy manany ny zavatra ataony loatra tsy misy zavatra iraisana mihitsy zany dadarika loatra madagasikara tsy misy zavatra ilaisaka na amin'nyrany lafiny administratif manomboka ny diego ka hatrany fort dauphin manomboka ny majenga ka hatrany tamatavy tsy mitovy le fomba fitantanana de ho atao zany le uniformisation administrative
misy fampitaovana zany omena ordinateur omena ndray amin'ilay zay dia misy logiciel apetraka aminy ho atao koa le uniformisation teknika satria tsy mitovy mihitsy ny zavatra mihitsika ny zanakitsika samy manao an'izay adinjany fotsiny dia zay zany misy an'ilay zavatra an-dara-pahamehana ary nieritreretina ho fitaina amin'ity taona 2013 ity. Ia, resaka fitaovana ianao teo raha hoan'ny fitaovana ilaina amin'ity taranjadoboaly ity misy eto Madagasikara ve ary manahoana ny vidiny takatry ny rehetra ve sa hoe tsy maintsy manafatra ny velany raha ho an'ity taranjy ity manoka? Misy any aloha fa mitsitapitapy le baolina ary le baolina tsy de tena le baolina tsara zany mitonga eto e ary tsy ampy satria tsindraindray a vao mahita baolina andibalina ianao fa de tsy maintsy manafatra foana indrindra fa mbola ballon de compétition dia tsy maintsy manafatra anao la réunion na le france. Ia, maraparanantsika ny resadresaka amin'n'ity ariva ity a manahoana zany zao mitohyan'ny fandaharam-potoanan'ny fédérationa aorianan'ity fidinany tompon-daka ho an'ny sokajy zandriny ity aorianan'ity zany eto Madagasikara io na ny lalao iraisam-pirenena ihany koa. Eny, tompony, saotra anao misy ananao. Aorianan'ity championnat national la jeune ity zany zay farana amin'ny 6 novembre de fanomboka sady a io moa le ao anatin'le politika amin'le raha lazaky teo le vulgarisation sy décentralisation de manomboka amin'le 7 ny zaraina zaona telo zany Madagasikara ho an'ny senior sy minime de manomboka zany zao a raha ohatra ka ny zaraina zaona telo Madagasikara amin'ny zaona centre zany a de any Tamatavy izy io natao ahitana ny analanjorofa Atsinanana Loatra Mangoro a de Analamanga any izy io natao ary manomboka le 7 zao a mifarana amin'ny 14 de misy koa ny zaona nord zay ho atao any amin'ity taona ity izy atao any Antsoi any amin'ny Sofia zany a zay hitantsika ny ligueny Sofia Diana Boena dia Betsiboka de misy amin'ny zaona centre zaona sud a atao zay ao Fianaratso ahitana ny Matsiatra Vatovavy Fitovinany a sud-est de Iorombe de Tuliara de ireo zany zao a any zany le sokajy senior sy minima no atao le minima moa makaikaiky eo a de tsy nalefa lavitra aloha izy amin'ny lafiny amin'izy mbola tanora loatra mbola kely loatra de zay zany any mois d'octobre de mois de novembre de manomboka ny fahefatra ny volana ka hatram fahatelo ny volana hatramin'ny fahafolo ny volana le champion sy le nanao final le phase finale tany zany anakiroa na lahy na vavy hiakatra anao an'le championnat national le Totananarivo zany hoe isy solitena roa avy zany a isakireo zaonnareo miampy a le tompon-daka ny lahy sy ny tompon-daka ny vavy a ireny monte office zay atao hoe Totananarivo fa milohan'ny championnat io a de misy stage international ho atao eto misy expert ny confédération africaine ho avy eto a momba ny entraîneur stage d'entraîneur de ampiofana koa reo arbitretsika zay zany any mois de novembre de avy eo a décembre isy ndray ny coupeny le ataotsika hoe ko ataon'ny fédération hoe coupeny président de io ndray le ataotsika le sélection amin'ny faritany a lasy vavy senior de aorianan'izay moa amin'ny janvier tsika isaorana manokana ny ministèren'ny sport fa de anisan'ireo taranja zay voatana anao an'le jeuny CJSOI a Djibouti a ny kade la sy vavy zany hoe voavidy championnat jeune tya de efa izy premier recoupement ho atao an'ny kade sy kadete mandra-pandehan-drareo amin'ny janvier. Ia, mahalana antsika azy tanteraka andre Motofoloha, inona ny azo mihezana n'izay voalazanao rehetra inona ihany koa ny afatra hoe ampitainao ho amin'ity taranja handibala na ireo mpilalao na ireo mpitantana? Bon, ny zavatra ho ampita angamany de tsotra hoe fampirosihina aloha ireo tanoratsika anao sport de ny manokana moa zany maro ireo sport azo atao any fa ireo teknisiana sy ireo mpanabe isasokajiny de tsy maintsy hitarika anazy hoe mihitarika hoe maninona moa ny antibalina natao fa ny sport moa mitovy daholo ihany de ty resaka fanabeaza atao nykalara atao antinga manotiako hamarinana kely hoe misy ezaka kezabe tokony rahana manao a amin'ny mpanabe a isasokajiny a miaraka amin'ny fanjakana izy io ka tokony dinihina akaiky a satria sady mamenatra le izy a no tsy mampalahelo manimba ny ankizy ihany ko manimba ny ankizy nefa tena mivoana amin'le fanabiazany. Ia, isaorana betsaka ianao ho Andriamatoa Razafintsalama Aime Fidèle filohan'ny fédérationa malagasy ny taranja handball ivahiny teto amin'ny fandarana mahery tamin'n'ity alina ity. Misaotra anao misy hoenanao mandray.